Fananotatra kosa ny solombavam-bahoaka mikasika ny asa tanterahin'ny ministera ny asa vaventy mandritra ny taona 5/2022. Ny ministra ny asa vaventy Roland Ratsiraka Omaly no mitatitra amintsika an'izay vaovao izay. Vinavinaina mihoatra ny 2.78 miliara ariary ny tetibidin'ny fanamboaran-dalana mandritra ny taona 5/2022. Tedibola izay nambaran'ny ministra Roland Ratsiraka fa misy ny ampahany efa eo an-tanana ary misy ny mbola andrasana avy amin'ny mpamady vola avy any ivelany. Omena lanja ny fanamboarana ny lalam-pirenena faharoa, fahaefatra, fahadimy, fahaenina ary fahafito araka ny nambaran'ny ministra Roland Ratsiraka. Antsirana 2 voankasika ny lalana mandeha ramena nosy be ao amin'ny elvida tampon-tanàna dia RN57 dia voankasika ihany koa ary mahazo vola bebe izy. Ambanjany sirana ifavoresany teo a dia ho arinina tatera amin'ny taona ho avy ny aperdofa izay finance union européenne eo amin'ny 120 million d'euros ambanjany jusqu'à ny sirana. Donc io zany milamina tsara ihany koa fa ny aperdofa tsy mandeha alohan'ny mi-2016 fa fin 2016 vao mandeha. Dia ny antsirana amin'ny vao vita mihitsy zao dia ny lalana mandeha amin'ny bureau technique ny anarany plus RIP 3P zafady. Io zany ohatra teny teo sy ny financena tamin'ny fonds d'entretien routier fa financena tatao amin'ny RPI satria sy route nationale. Mandeha antsika amin'ny région Sava. Maromaro ny lalana ambarantsika Voemar Sambava Tala Ambohomahavavy Mahafinaritra anisan'ny Kasiagna Sambava Napa dia Kasiagna ihany koa ao ihany koa ny RN5A dia RN5A PK0 jusqu'à Aparizonana. Nitondrany solombavam-bahoaka fanakenana mafy ny momba ny kalitaon-dalana satria betsaka ny lalana izay nasiam-panamboarana kanefa vetivety dia simba indray.